Mbola tsara, mbola tsara antsika jiaby, mbola tsara Madagasikara, mbola tsara Malagasy. Za io hagnano vidéo malakilaky, mety tsy ho ela, fa ianareo amin'ny polémique mandalo ty, samby olo magnamia magnaboaka raha agnatin'ny saigniny agny. Sasany mivolagna: "Ah, i Andry Rajoelina coupable, ah, tsy Andry Rajoelina coupable." Le problème amin'ny hoe fa Andry Rajoelina na tsy Andry Rajoelina, mais raha haintsika iadiny ny adin'ny donia tamin'ny fa gouvernement ny Andry Rajoelina. Za amindraiky, raha mahagaga za, misy olo nivolagna fa ina ahaizanareo fa Andry Rajoelina coupable amin'ny fampigadragna nini donia? Raha tiako e, tamin'ny andrany Ravalomanana ny accusé ny Malagasy, ny accusé tsika hoe fa izy mangalatra tany, izy fo magnano, izy mampigadragadra olo. Ino ma preuve-nareo tamin'andra igny? Fôtony izy koa raha mikasiky raha Andry Rajoelina zegny tadiavinareo hoe fa izy koa tanky tsy hitan'ny mason'olo Andry Rajoelina nitana menottes, nangala menottes, nandeha ny menotte olo igny, izy tsy izy. Fa tamin'ny andrany Ravalomanana, firy anareo nivolagna, firy atsika nivolagna hoe fa Ravalomanana mampigadra olo, Ravalomanana mandravandrava olo? Mais comment ça se fait que jo io izy koa Andry Rajoelina tsisy? En fait, en gros, Andry Rajoelina zegny, izy koa tant que izy tsy hita nampigadra olo, tant que izy tsy hita nagnano menottes olo, dikan'zegny tsy izy, tsy coupable tamin'ny fa gouvernement Ravalomanana. Hitanareo olo ny gadra, normal anareo miaccuse izy. Mais en ce moment, amin'ny gouvernement Andry Rajoelina, izy koa misy raha tsy mety, tsy maintsy Andry Rajoelina fo accusegna. Fa que tellement tsy haiko, réflexion tsika terre à terre, mila hoe fa izy koa, mila izy koa olo mivolagna: "Ah, amin'ny fanjakana ty, i fanjakana ty nampigadra nini, i fanjakana ty namono nini." Ça veut dire que en tant que tsy hita zegny hoe fa i Andry Rajoelina nitondra basy sa Andry Rajoelina nitondra menotte, ke dikan'izegny tsisy raha idirany amin'ny affaire ty. Hitantsika tamin'ny Somaro ny baribara atsika e, hitantsika jiaby e. Hitanareo, le problème, tsy olo jamba ny gila, fa olo mahita tsy micomprendre io ny tegna gila. Olo gila tsy rô jamba many karaha io, fa anao mizaha karaha io, raha jiaby hitan'ny masonao io tsy takatra ny jerinao io ny tegna olo gila. Ke mba tsy hita azovy ma tsy naregny, azovy tsy nahita Wawa nandoaliky? Premièrement, izy nandoaliky tamin'ny gouvernement sa tsy hitatsika? Député Jocelyne teo sa tsy hitatsika, sa tsy hitanareo a? Ke hoe fa hainareo ino nampigadra nini? Sa atsika tsy naregny, sa atsika navandesan'ny nini, sa atsika tsy tsisy? Atsika zao mivolagna tsy haitsika ino nampigadra nini, tsy haitsika ino nampigadra nini. Ke mbola mila questionnegna hoe fa est ce que hainareo ino nampigadra nini, est ce que hainareo azovy nampigadra nini? Mais izy koa amin'ny andrany fanjakana, ny gouvernement en place eo, raha mandalo, tsy maintsy accusegna fo izy. Ndray hita mpitana basy izy, ndray hita olo mivolagna hoe fa Andry Rajoelina nangalatra, anareo manahita izy nangalatra? Et pourquoi atsika miaccuse izy mangalatra? Tamin'ny andra Ravalomanana, azovy nahita i Ravalomanana nangalatra? Mais c'était sous son gouvernement. Tamin'ny andrany gouvernement nany, ben normal olo miaccuse izy. Izy koa andrany Rajoelina, raha mandalo, tsy maintsy accusegna Andry Rajoelina. Mais pourquoi izy koa olo hafa izy? Izy coupable, fa izy koa Andry Rajoelina non coupable. Zegny volaniko hoe fa tsy olo jambany tegna gila, fa anao mizaha, anao magnano sary ierivanao ny marigny io ny tegna gila. Olo miarivagna ny marigny, miambigny nino, miambigny lera nitanareo Andry Rajoelina mitana menoty anareo volovogna izy igny. Karaha zegny fandinihantsika, karaha zegny fandinihanareo. Mais le problème, c'est ça: maro amitsika le managna saigny tsisy parabole. Misy raha vakiagna hita, misy raha vakiagna tsy amy fa agnatin'ny saigny. Zegny hoe fa mamaky tsy amy ligny, tsy raha jiaby vakiagna io. Fôtony la plupart raha vakiantsika, hitantsika, la plupart indraikindraiky vandy, fa misy raha message derrière ny raha soratiny. Ke maro amitsika vahoaka tsy mahay mamaky derrière ny ligne. Voilà problème tsika, voilà problème tsika. C'est pareil, sasany ny volagna ya Ravalomanana ry mba anisan'olo multimilliardaire ino raha nataony tamin'iny. Mais pour ça anareo mila misy preuve fa izy tsy nagnano raha. Pour ça anareo mila misy preuve fa izy tsy nagnano raha. Karaha ataonareo hoe fa olo miakizy raha Andry Rajoelina, mila hitanareo fa misy preuve. Karaha zegny koa anareo koa iakizy Ravalomanana tsy nagnano, anareo mila misy preuve. Amezako anareo exemple: nisy magnangy nagnano vidéo tsy ela igny nomoaly, ny volagna à partir ny Siteny nandeha namangy Nini Donia na e condamné fo na e ny fiezigny fo. Imaginenareo izy koa raha nataony Ravalomanana amin'niny hita mibiagnabiagna karaha nataony Siteny igny, tsy niany ty ny fatesan'ny Nini Donia fa ela zegny hoe fa mahaiza mamaky entre les lignes. Viavy igny nivolagna hoe fa à partir ny Siteny nandeha namangy Nini na ela serendreo fo discipline Nini. Imaginenareo aminjay tamy tout le temps Nini tamin'ny Nini Donia tamy prison, imaginenareo sariny Ravalomanana, actiny Ravalomanana jiaby hita. Imagine, za e tsy défendre fa Ravalomanana sa ninino, fôtony ho avy za nda hivolagna koa raha momba raha jiaby ny tsy tianareo momba irizoko vonjy patati. Ho avy za, fa raha tiako volagnina amizegny izy koa, gouvernement sous gouvernement raha tsy manjary, tsy maintsy gouvernement igny accusegna ndre nino raha ataonareo, ndre nino raha tsy nino. Fa karaha zegny, c'est dans le monde entier, ça se passe comme ça, tsy a Madagasikara za raiky avako. Izy koa amy gouvernement ny Andry Rajoelina, olo mivolagna fa olo mosary azonareo, tsy hoe izy nangalatra varin'olo, mais non, fa andra gouvernement nany izy tsy maintsy accusegna. C'est ça ke na tianareo na tsy tianareo hoe fa io tsy izy io. Izy koa tsy izy, basa amezanareo coupable. Izy koa tsy izy, tsy izy koa tsy izy zegny aviany lavany prix ny lavaniny jotso, amezanareo coupable. Izy koa tsy izy azony vidin-drano jotso, amezanareo coupable. Fôtony anareo tsy mahay izy, dikan'zegny olo izy amezanareo coupable. Fôtony Malagasy mila coupable, Malagasy mila preuve. Izy koa nareo misy preuve alors, mais raha le seul preuve pour le moment andrany gouvernement ny Andry Rajoelina, izy tsy maintsy premier accusateur, tsy maintsy izy fo accusegna na tia na tsy tia. Fôtony ordre jiaby boka aminany, la clé boka aminany, mazava, la clé boka aminany. Misy hitanareo député tsy mahavita raha, izy tsy adosony parce que tsy tiana adoso, la clé boka aminany. Misy ministre tsy mahavita raha, izy tsy adosony, izy tsy tiana adoso parce que la clé boka aminany. Mazava anareo, tsy hoe aza mivolagna fa tsy izy mandidy manapaka. Izy koa Andry Rajoelina tsy mandidy manapaka, azovy basy mandidy manapaka? Ke igny hely raha mila évoqueko momba hoe fa io tsy Andry Rajoelina, izy tsy coupable, izy zegny hoe patati patata. C'est le fait qui compte. Raha hitantsika eto volagnin'olo tsy ma. Olo raha hita mandalo raha mampi la vérité momba niny Donia, ny Donia ady nataony, ady tany nataony, tsy nasitriny avako a ady nataony niny Donia, tsy nasitriny na tianareo zegny na tsy tianareo igny, tsy ady nasitriny na ny soutenenareo izy, na maro olo ny soutene izy, na maro olo tsy ny soutene izy, tsy nasitriny. Mais tamy gouvernement n'ino zegny, gouvernement ny Andry Rajoelina, ary zegny tsisy olo mavita mivolagna fa tsy marigny. Tsy fa Ravalomanana ny Donia ny gadra, tsy fa Hery ny Donia ny gadra, fa Andry Rajoelina, ary fa Andry Rajoelina olo nandohalika aminany hoe fa alô atao fitsaragna hafa niny Donia. Ke raha regnin'olo be, tsy raha indirect, en direct, artiste nandohalika en direct, en face à face, mbola nienareo koa la vérité. Est ce que nareo na efa ya izy igny regniny fa izy koa nivolagna hoe fa andeha andeha hagnano procédure peut-être amin'ny 2024, tsy haiko anareo na regny. Pour le moment, c'était sans suite, demande Wawa sans suite. Ke misy raha koa zegny andeha koragniko, hitanareo, atsika zegny mitourne en rond, tsy hay solution, tsy hay ny tegna solution. Tsy hay tegna solution, ino raha mety atao, ino raha tsy mety atao. Agnanaovako zegny, maro olo mafana lio, maro olo mafana, olo marary mivolagna hoe fa iry Zoky Vonjy, iry Joseline, iry artiste sasasasany, aza amboanareo mandeha magnatogno faty nini Donia. Raha tiako volagnina eto, avako aby, faty zo, faty zo, nay azovy coupable, nay zovy tsy coupable. Hitanareo, amboniny tany miravoa amin'olo ravoravo, mitomoagny iza amin'olo mitomoagny. Ke aza fidianareo, aza fidianatsika olo andeha hitomoagny amy fatiny nini Donia, aza fidianatsika avako olo andeha hitomoagny amy fatiny nini Donia. Ne teo rô tamin'ny andra mety agnanaovandreo izy, ne tsy teo rô tamin'ny andra mety agnanaovandreo izy, aza tambanagna olo hitomoagny. Fôtony nagnino raha volaniko aminareo zegny? Nini Donia ty marigny leçon, nini Donia ty leçon atsika jiaby. Ho avy atsika zao ty anambagna atsika samby avaratra hoe fa anareo coupable, anareo izy teo tokony ny ampiatsika, anareo tsy nagnampy. Mahay ravoravo olona mahita atsika miady jiaby, mahay ravoravo maro hitanareo raha mandalo io ao, maro ny ravoravo. Za magnambara anareo, za nony handra ty andrany gouvernement ty ravoravo be mahita atsika atsika avaratra, confirmé fa atsika tsy fankatia. Marigny Joseline, maro raha tokony vitany, maro raha tokony nitsanganana izy, tsy nitsangana. Mais faty izy ty, faty izy ty. Izy koa izy hitsangana, alifasanareo izy mitsangana. Izy koa Zoky Vonjy andeha hitomoagny, alifasanareo Zoky Vonjy hitomoagny. Volagnindreo zegny, miravoa nareo, miravoravoa amin'olo miravoravo, fa mitomagny izy amin'olo miaraka mitomoagny. Fa ireo koa hitomoagna andeha ary, est ce que ranomasonareo andeha hindramindreo? Tsy hainareo déclic avy amin'ny saignindreo amy raha mandalo ty. Tsy hainareo déclic, tsy hainareo ino raha mety positif miboaka amy raha ty. Za karaha anareo jiaby marary, marary fônakam. Fôtony agnatin'ny jeriko, est ce que rêve-naka? Nini Donia naty, mais est ce que tsy revonaka? Est ce que marigny? Misy za maromaro amitsika aligny miboaka igny mizaha vidéo ndraiky, parce que est ce que c'est vrai ou c'est pas vrai? Fa en réalité marigny, Nini Donia maty, Nini Donia maty. Hitanareo amy faty ne olo adala, ne olo adala tsy hay, olo mirenireny tsy hay igny izy koa magnatony faty tsy mety roasiny, tsy mety roasiny, fôtony hoe fa mitomagniza miaraka amin'olo mitomoagny, mitomagniza miaraka amin'olo mitomoagny. Ke tsy za eto mivolagna hoe fa za pour raha ataony i Joseline, za pour raha ataony iry Zoky Vonjy, ninonino. Non, za eto je suis pas là andeha hivolagna hoe fa tsara rô, tsy avy aza mihina volandreo, patati patata. Non, izy koa rô hiaraka tomoagna aminareo, avako ambilana rô hiaraka hitomoagna. Tsy hainareo ino déclic, tsy hainareo ino fruit, tsy hainareo aby. C'est peut-être adiny Donia atsika ikambogna, peut-être c'est là atsika ikambogna, c'est peut-être là que atsika il faut, c'est peut-être le action nini Donia ampifô atsika ty, peut-être zegny, peut-être ampifô iriny Joseline izy koa misy raha tsy nitsanganandreo azonareo. Fôtony faty io tsy ragnina amy mariage io, tsy ragnina amy batemo io. Faty, ça veut dire voyage pour l'éternité. Nini Donia tsy ho avy eky andeha hitondro azovy olo nagnano aminany, azovy olo tsy nagnano aminany. Fa atsika jiaby ty mivolagna eto, maro amin'ny olo mandeha mifaty agny, maro amitsika mivolagna momba Nini Donia tsy nagnano raha, mais pourtant tsisy olo niaky, tsisy olo manambagna atsika andeha hagnano cotisation, tsisy olo anambagna atsika hitomoagny pour Nini Donia. Mais aminaka izy koa rô hitomoagny ty, hitomoagny amin'ny fahoriagna ty, icompatie, tsisy raha trop tard, tsisy raha trop tard. Misy ndraikindraiky amy faty eo olo vo matsapa fa raha nataoko tsy mety, mety mifaty mampifô jerin'olo tsy mety aby. La plupart du temps olo fa maty eo, un nouveau départ, peut-être que misy nouveau départ mi-existe après fatin'niny, peut-être misy nouveau départ io tsy hetsika. Ke ambilaly any tomoagny ilany andeha hiatriky fatin'niny Donia, ambila rô hitomoagna avako izy koa misy ny mahadiso za mikoragnanaka zegny, angatako aminareo azafady d'avance. Fa mifalia amin'olo mifaly, fa mitomagnia amin'olo miaraka mitomoagny. Amy faty ahaizany hitsarany Zagnahary fôn'olo. Est ce que anareo nahita amy faty olo mandeha amy faty fôtony izy tsisy raha atao? Anareo ndraiky nahita olo mandeha magnatogno faty fôtony izy tsisy raha atao? Amy faty ahaizana fa misy olo magnambela occupation anany mandeha magnatogno faty, c'est son cœur, fônany mikoragna à ce moment là ne tsara fônany amin'igny, ne ratsy fônany amin'igny, fa fônany amin'igny juste. Fôtony ino tambagna izy raha tokony ataony nambelany izy nandeha nagnatogno faty. Zagnahary tsy mijuge raha hafa apariky ny hoe fa anao andeha mitomoagny miaraka amin'olo mitomoagny. Ke anareo mitomoagny aza mangala damby, fôtony tsy haitsika niny tegna hoe fa fôndreo avary, est ce que reo ravoravo, est ce que reo mitomagny marigny. Fa raha haitsika reo ny déplace nandeha icompatir, andeha hiaraka aminareo, ne ataontsika tsara izy, ne ataontsika ratsy, niny loso voyage pour l'éternité igny. Voyage igny zegny tana andeha andivagnanareo Nini Donia zo io, fa igny tany pitrany jusqu'à amin'ny Zagnahary avy tsara ambonin'ny tany, fa tsisy hafa eky tany andeha pitrany avako. Ke ambilanareo olo agnatriky izy amy tany farany andeha hipitrany avako, tsy mahadiso anareo, tsy mahadiso anareo. Marigny heloko avy an-dranome, fa ambila olo itomoagny, ne hypocrite izy ne tsy hypocrite, ambila izy tomoagny miaraka amin'olo mitomoagny. Voilà message naka. Bonne journée aminareo, que Dieu vous bénisse.